Jiramaty. Liva, Ny reny. Ilaina zoto. Ziaro. Ny vola tiana Rajoelisoa. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Vanim-potoanan'ny fiforetana anaty, vanim-potoanan'ny tsindry hazo lena. Marary ny ao anaty, te hitroatra mafy ny aty fanahy, te hikikiaka mafy miandrandra fiainana tsara. Saingy indrisy, nofy ihany izany. Ny mangina ihany no azo atao dia miaritra izay fiainana atolotry ny fiainana. Tsy ianao intsony no hanoratra ny tantaranao sy hisafidy ny lalana hizoranao fa ireo izay manam-pahefana amin'izany. Mpilalao ihany ianao ary izay anjara omena anao holalaovinao no tsy maintsy tanterahanao. Saribakoly ianao ary atody miady amam-bato. Fa rehefa potika anefa ianao dia ianao ihany no terena ho anton'ny tsy fahombiazanao. Efa mandroso tsikelikely amin'ny fahapotehana izao tontolo izao. Efa voalazan'ny bokin'ny faminaniana tokoa mantsy fa any am-parany any dia hisy ny jiolahy, ny rà latsaka, ny maty, jiramaty. Mahafinaritra ery izany fiainana izany rehefa mandeha miasa ka misy ny vola. Tena asa mahavelona tokoa aloha ity poissonnerie ity. Tao aorianan'ny nahafatesan'i Dada mantsy dia tsy maintsy nitady zavatra natao mba hivelomanay telo mianaka amin'i Malamatoa sy Latokana. Natomboka tamin'ny fivarotana trondro teny amoron-dalana izany. Nifofotra sy niafy ery teny. Dia tonga poissonnerie lehibe eto an-drenivohitra. Nazahoanay trano sy fiara ny fiforetako hatramin'izay. Reharehan'ny neny sy ny fianakaviana ankehitriny. Na dia tsy eo intsony ary Dada dia azo lazaina fa manan-katao ihany izay. Tsy mbola manambady aho fa nisafidy ny hijanona hiara-hitoetra amin'i Neny sy valim-pitia zandriko. Tsy misy maha ory anay fa miezaka manetry tena hatrany noho ny anatra napetrak'i Dada. Lozako mandefa vinany eto fa ah, efa tokony ho raha andehanako hiasa kay izao. Bonjour anao Sitraka a! Afaka midina amin'izay fa efa vita anie ny sakafo maraina e! Ohatran'ny taraiky ianao vao nidina dia nasain'i Neny nofohaziko sao tara mantsy. Manjary manome modèle ratsy ny mpiasa hono. Sady ny lakile an'ny fivarotana koa any aminao. Bonjour Valim-pitia. Aa, nareo sy Neny koa dia efa perfectionniste mihitsy. Eny re, ho avy aho. Ary mba manahoana izao ny fianaranao? Mandeha tsara ka. Grâce à toi tena mitovy amin'ireo zanaka deba be reny mihitsy aho. Merci beaucoup zoky a. Eh! Tsy tiako izany fomba fiteninao izany a! Mila manetry tena foana isika hozy izy Dada. Aza tonony izay. Eny re e! Azafady fa diso aho. Tsy hamerina intsony. Ok. Sitraka sy valim-pitia a! Mbola inona ihany no ataonareo ao mbola tsy midina e! Ho avy ry Neny a! Ah, ho avy e! Coucou valim-pitia. Coucou Carmen, ça va? Eny kia, fa zao euh anniversaire-ko amin'ny samedi izao dia manasa an-dry za. Soirée ilay izy a! Hum, nanofa hotel cinq étoiles dadanay hanaovantsika fety, dia privatisena manontolo, dia any ilay izy no atao. Efa anaty invitation any andininy rehetra e! Kay! Tena hoe cinq étoiles mihitsy ve ki? Bah oui! Tsy hitako izay mahataitra an-dry amin'izany. Zanaka manam-pahefana am-perinasa anie akia za e! Atao aloha ny fiainana fa tsy responsable amin'izay fahantran'ny sasany any hozy dadanay izay. Kay! Ary toa tsy faly ky ndry. Aleo ndry tonga dia mijanona ka! Omeko an'i Vanessa ny invitation an-dry. Za tsy dia tia olona borné loatra fa tsy mampivoatra. Borné ahoana? Fa za nga moa niteny n'inon'inona teo ka! Na tsy miteny azy ndry ny aran-dry dia te hiteny zavatra be dia be sady te hitsara zany. Eritreritry ndry indray izany. Na ndry manana aminy. Hey! Attention à ce que tu dis an! Sao hahita loza tsy lery eo. Misaory ndry an'Andriamanitra fa bonne humeur androany. Mazotoa ndry dia la prochaine fois sois intelligente. Qui ne rêve pas de devenir ma copine? Carmen, andraso aloha fa za anie handeha e! Mpinamana isika roa a! Fa za tsy miverina amin'ny teniko izany na amin'iza na amin'iza. Tsy mandeha ndry aloha amin'ity fa hita eo ny manaraka. Tena mafana izany andro izany an! Nefa sady mandrivotra be. Hafahafa mihitsy ka! Mandrivo-maina fotsiny fa tsy mety mahavanona ilay orana. Alina ihany ity ny andro fa vao mainka manevokevoka. Ah! Aleo aloha hijery vaovao kely fa tena efa tsy maharaka n'inon'inona intsony ka. Ampifaliana hatrany tompokolahy sy tompokovavy no erako aminao ka raha iasanam panajana hanaraka izany hatramin'ny farany. Filazana. Ilazana ireto faritra manaraka ireto fa ho tapaka ny jiro rahampitso zoma noho ny fanatsarana ara-teknika sy tsy fahampian'ny angovo manodina herinaratra. Dia ny faritra Avaradrano sy ny Atsimondrano rehetra izany. Iangaviana isika mba hanam-paharetana. Mankasitraka tompoko. Otry! Inona koa ary izany vaovao mandeha izany? Ary voakasik'izany mihitsy izahay raha araka izany vaovao izany a! Fa nanomboka oviana koa no tsy naharaka ny famatsiana herinaratra e? Hum! Mba hafa indray izany ka! Eny e! Ny mponina koa moa efa mitombo an'isa dia mitombo araka izay koa ny fampiasana herinaratra. Normal ihany. Hum! Ary efa amin'ny 9 alina kay izao dia mbola tsy tonga ihany Sitraka? Hum! Aleo aloha antsoina fa mampitaintaina ka. Bonsoir Neny. Ah! Py! Izany hatairako marina. Vao saika hiantso anao mihitsy aho io. Fa naninona no taraiky be vao nody e? Be asa be androany e. Nandray an'ireo entana vao tonga. Hum. Ny client koa manginy fotsiny ary. Tena saika tsy araka. Hum. Dia mbola nandray commande ny espace ny restaurant ihany koa. Ah! Fahasoavana daholo re izany anako. Fa izao hoa. Hum? Izao ny vaovao henoko teo. Oy! I! Toa tapaka sahady ilay jiro. Fa angaha moa tsy hoe rahampitso e! Aa andana aloha vonjeo any ambany any valim-pitia ry Sitraka fa nyctophobe be anie iny zandrinao iny e! Mahatahotra maizina zava-doza iny sao sanatria ka hum! Njay ary! Tena toranao valim-pitia! Ary eto ny torche ny telephone anao dia andao haingana hidina e! Nanahoana izay ndry ry valim-pitia? Neny ô! Oh! Tena manao palpitation be aho. Ehe, amboaro an sain-dry. 15 taona ve akia ndry dia mbola matahotra maizina foana. Dia tsy hody mihitsy izany tsika fa hanorim-ponenana sy hiverimberina aty amin'ny hopitaly foana a! Hum? Ka tsy fidiny any ary neny ny nyctophobe toy izao e! Ohatran'ny mahita olona miakanjo mainty be manantona sy manakenda foana aho rehefa anaty maizina dia sempotra. Dia ireny torana hitanareo ireny avy eo. Ilay jiro koa moa manomboka tamin'ny filazana iny dia lasa fahazarana ilay tapaka lava. Tsy misy fanambarana intsony fa dia mamely tampoka isan'andro e! Na izany aza retsy a! Aiza ve akia dia anatin'ny herinandro intelo tsika miditra hopitaly. Hum! Tena amboary ny saina ka! Marina e! Saina ny mitondra an'io retsy a! Tamin'ity farany ity izao efa adiny iray sy sasany vao miverina ny ain-dry. Aleo fa hiezaka e! Fa tsy mampanantena fotsiny. Tena tsy fananiko ny eo ary Neny e! Ary inona izany mitabataba be any amin'ny couloir izany ry Neny? Hum, tena tsy haiko retsy a! Andraso eo hojereko! Mety olona marary angamba izany. Izany ange retsy ny tsy tiako mankaty amin'ny hopitaly e! Maheno dradradradra sy toreoan'ny olona ato no tena tsy zakako. Ohatry ny hoe tsy misy salama intsony any ivelany any. Amin'ny firy moa izao e? Efa amin'ny telo sasany hariva. Hay, eo ary aloha ndry vetivety fa hijery an'izay aho a! Sady andeha hanontany koa aho sendra efa mba vonona ny faktiora fa leo be mihitsy aho ka! Aleo mody amin'izay! Efa mahavidy groupe na panneau solaire kely ny vola nitsaboana an-dry taty izao. Aleo mividy an'izay ialana amin'ity fahatapahana lava ity. Hitaintain-dava aminao torana isan'andro eto. Izay fa lasa aloha e! Inona daholo ve ity ry lanitra o? Feno zazakely sempotra ny hopitaly. Mahonena ireto mahita azy. Tena tsy tiako mihitsy ilay maka aty amin'ny hopitaly ity ka mahita an'izao karazana aretina rehetra izao. Fa mampalahelo aloha ny mahazo an'ity madama ity e. Nazeran'ny mpanampy avy eny an-davarangana hono ny zanany kely vao roa taona monja dia vaky ny lohany. Henjana be fa tsy maintsy hiatrika fandidiana hono. Ohatra hoe tokony hijery ireto fanafody niangaviany ahy hovidiana ireto aho marina. An, aleo aloha hamonjy ny valim-pitia fa manontany tena ao izy izay hoe nankaiza aho? Dia avy ihany aho mijery an'ireto fanafody ireto. Oh, ary matory be kiala a! Aleo hametrahana hafatra dia andeha hamonjy an'ilay ramatoa manana zanaka vaky loha teo. Hum, ny vady lasa nanao mission, ny zaza marary, ny havana tsy te hahalala fa matahotra sao hangatahana vola hono. Hum, raharaha ihany ity fiainana ity. Clamoxyl, Paracaire injectable, Ibuprofène sirop 20 milligrammes, hum. Azo daholo kosa kay. Ary tsy le ramatoa ve ty mihazakazaka maka aty ty? Ie, tena izy mihitsy ty. Ary mahay mafy mihitsy izy izany fa ndry nosintoniny tety an-tanako fotsiny ny fanafody dia lasa izy niritana. Efa en bloc le zaza ozy, zay fotsiny. Enga anie ry Tompo mba ho vita soamatsara ny fandidiana iny zaza tsy manan-tsiny iny. Tapaka indray ilay jiro kay. Taitra tamin'ny torimasoko mihitsy aho. Soa fa efa maty aho dia nataoko an-tanana ny telefaonina. Ary aiza koa ary Neny? Efa amin'ny fito kay izao. Efa tena kely koa sisa dia hitsoraka ny bateria an'ny telefaoniko. Ataoko solona torche koa ilay izy dia mora lany. Ah là là! Aiza ihany ary Neny? Io jiro io izao tsy afaka adiny firy indray vao hiverina? Raha hiverina. Tsy vanona nareo e! Tena tsy vanona! Maty! Maty ilay zazakely vokatry ny nataonareo! Maty ny zanak'olona tsy manan-tsiny! Eo am-pandidiana ny tapaka ny jiro dia hoe lany ny carburant an! Andriamanitra ô! Moramora aminareo ery ny mamaly hoe noho ny hamaroan'ny marary dia tsy vita intsony ny nanara-maso fa betsaka ny narotsaka tao vao omaly hariva. Tandrevaka! Tandrevaka izany ataonareo izany tompoko ô! tokony efa omaly ve nareo satria rehefa tapaka io adiny telo raha kely indrindra vao miverina? Zany dia tsy fantatrareo a? Fa inona fiheveranareo ny ain'olombelona e? En pleine opération nareo vao mihazakazaka mijery essence fa hoe tsy mahatosika intsony ny ambiny ao. Olona firy nareo no miasa ato dia tsy mba misy anakiray vory saina akory hahalala ny tokony hatao? Fa kilalao ve ny aina aminareo e? Marikoriko nareo, tsy vanona! Oay, tena neny mitabataba be itangoronan'ny olona io. Anisy inona ary? Humm, andeha ho eny aloha ka. Zarako aza misy an'ireto olona mitangorona ireto mitondra lampe de poche mba misy hazavana kely. Jereo anie ireo zazakely sempotra be dia be ireo e! Tsy hay hoe hanahoana daholo. Feno hikikan-jazakely ny hopitaly dia tsy mahataitra anareo akory? Sa efa zatra mahita olona miala aina isan'andro nareo dia tsy misy dikany aminareo intsony na maty ripaka any daholo aza? Fa mba fon'olombelona ihany ary ve ny ao anatinareo sa inona e? A! Ny biby aza mahay miaro ny zanany. Izay olona mila oxygène moa izany dia mety ho ringana tsy ho ela daholo. Neny a! Fa misy inona? Ndao hiala eto haingana fa henoko anie ilay médecin chef niteny hoe antsoy polisy ilay madama io fa hanakorontana sy hampisavorovoro olona eto hono e! Tsy raharahako retsy a! Tsy mety ny ataony a! Aza miditra ny zavatra tsy tokony hidirana re ry Neny a! Aleo fa tantaraiko amin'i Carmen, ilay zanaka manam-pahefana mpiara-mianatra aminay iny dia asiana jerena akaiky fa mangina amin'izay. Ka marikiriko aho tsinona ka! Higadra eo nge Neny e! Andao handeha hoa! Dia ahoana ny atao amin'izany ry Sitraka a? Tena tsy misy azo raisina mihitsy izany ny trondro rehetra? Tena tsy misy e! Congélateur be anankiroa ary nirefotra tratran'ny court-circuit. Dia ny sasany tapitra nitsonika ny glace tao anatiny. Andre! Adiny valo anie ry Neny no tapaka ny jiro androany e! Loza izy ity anaka! Niverina kely antsasak'adiny dia izay nampisy court circuit izay. Dia niverina tapaka indray avy eo. Hatramin'izao tsy miverina. Humm! Tena loza ity manjo antsika ity e! Niantso ny foibe aho dia angaha hono ianao irery ihany no tratran'izany? Izany ve ny vavany? Humm! Ny client tena tsy te hahalala fa mimenomenona daholo. Dia ramatoa tompona espace aza milaza fa hitory hono fa simba daholo ny prestation-ny any. Hum. Aiza hono izy no hahita crevette anaovana entrée pour 300 personnes rahampitso? Loza kosa izany. Ka inona ary no ataoko eo fa dia crevette simba ve no afaka omeko azy moa? Hum. Tena mafy ity ka. Maintsy ianao foana no diso nefa ianao koa aza mba voa. Solution aloha jerena ka. Aleo angamba mividy groupe électrogène fa ohatran'ny tsy antenaina intsony izy ity. Le iray kelikely ato an-trano dia ny iray any am-pivarotana. Ny rano koa ary ty tsisy tsony ko. Efa efatr'andro izao tsy nandeha koa ny paompy. Rehefa sendra mandeha dia ranom-potaka maloto no mivoaka avy ao sady ohatrin'ireny ivin-tsaky ireny, zara raha misy. Tena tsy maintsy ho izay izany ko. Fa tena loza anie raha tsy mety amboarina ilay congélateur be anakiroa ao e! Hum! Aiza no hahita vola hividianana vaovao amin'io? Sérieux? Dia inona moa izany fa dia miverina miary hatramin'ny voalohany indray e! Iza ny cousine nareo koa niantso teo nitomany be fa miverina fotsiny hono ny olona ao amin'ny salon de coiffure hum! Sady tsy misy rano no tsy misy jiro. Dia nindrana vola atao sakafo efa roa andro no nandry fotsy izy menaka avy. Neny ô! Oh! Dre! Fa handeha hivoaka angaha ianao no ohatran'ny mipaozipaozy be izany? Hanao soirée pyjama any amin'i Carmen aho. Mahazo mandeha ve za ry Neny? Dia raha tratran'ny delestazy any an-tranon'olona any ianao izao dia ahoana? Tena tsy fotoanan'ilay torana koa aloha izao fa lohako aza izany mila hitresaka mihitsy. Aza mifanome problème mihitsy aloha ka! Tonga dia omano ny labozia fa efa ho tapaka indray io ny jiro. Dia mipetraha tsara. Eshi, any amin-dry Carmen angaha misy jiro tapaka zany e! Tsy azo tapahana izany ny faritra ipetrahan-dry zareo. Zanaka manam-pahefana anie iny e! Ay moa! Hay azo atao an'izany! Mandàna ary e! Fa tsy misy afaka manaritra anao fotsiny any aa! Eh! Dia ahoana koa ny fodiana? Zay nge retsy ary tena mbola sahiran-tsaina be e! Fa haninona any an-tranon'olona any nefa e? Janona! Misy maka ange za dia misy manatitra e! Humm za andeha ka! Neny! Tamin'ny anniversaire-ny ary ne izahay efa mba nijanona e! Eh, aleo re izy handeha e! Fa hendre tsara ianao any an-tranon'olona any a! Sao hanala baraka eo. Merci beaucoup Neny! Dia aza adinoina ny dentifrice sourire-nao fa aza mampiasa hafa ankoatran'iny ianao. Eny re a! Dia iza amin'ireto karazany telo ireto izany ry Neny no entiko? Le sourire triple action miaro sy manafotsy ary manamanitra ny ato vava sa le sourire herbal manamanitra? Sa ty sourire blancheur manafotsy ity? Sy le herbal re tsy entina dia mba manimanitra a! Ay! Bonsoir re Sitraka! Ça dépend ny fiara ka. Ay! Mety après midi za vao mody fa tsy maintsy hanao grasse matinée kely za an. Allô? Zao a! Manaova orana artificiel fa manomboka menomenona ny olona amin'ity resaka délestage ity. Alatsao anatin'ny herinandro io orana io fa tsy lasa. Tsy misy vola ampiasaina amin'ny générateur hanodinana herinaratra fa ny barrage no ataovy izay hitombony. Maninona? Za ndray ve mibakolona ah? Provoqueo le orana hilatsaka dia vita. Efa intelo ve letsy no natao dia tsy mbola mety latsaka ihany? Na efa mitatao na tsy mitatao tsy raharahako. Ny hitako aloha dia tsy mbola misy milatsaka na goutte iray aza. Tsy misy rarahiko an'izay loza ateraky ny toetr'andro voakitika any e! Rehefa mihena ny délestage dia izay no fantatro. Point barre! Bonsoir Monsieur Gaspard. Arahabain'ny namako anie Papa e! Eh oh! Monsieur Gaspard arahabain'i Valopty hoa ianao. Bonsoir ô! Azafady kely Monsieur Gaspard, tsy tokony ho lalàna ve tompoko no atao hentitra? Omena sazy mafy ireo olona mpandoro tanety sy mpikapala tsy misy antony ireo, fa ny ataon'ireo anie no mahatonga ny haintany e! Tsy tokony toetr'andro no kitihana fa ny olona manimba azy no saziana mafy. Jereo anie ny mahazo an'i Dubaï sy ny Espagne vokatry ny fikitihana toetr'andro e! Nisy tondra-drano mahatsiravina nanimba zavatra maro. Betsaka ny rava fananana. Nisy koa ny maty. Tena raha izao faritra antsika izao mbola miampy loza voajanahary vokatry ny fikitihana toetr'andro ngamba dia asa fotsiny. Ary ho avy amintsika koa izany raha tsy mitandrina. Ay! Zanak'iza koa tony tsy mahalala fomba entinao aty an-trano tony ry Carmen? Sady neno resaka izany izy teo raha azoko tsara. Aiza Balita teo? Balita! Asaivo mandeha any io ankizy io fa tsy mahalala fomba. Mba hainao moa ry kalakely fa resaka saro-pady no tsabahanao? Ianao izay zaza kely io? Humm papa koa aleo fa hiakatra ary zay e! Efa comme si de rien n'était ka! Rahampitso izy mandeha, sady namako hono. Papa koa anie no tokony tsy aty an-tokotany aty no mi-téléphone e! Efa hainao fa hisy namako ho avy eo. Ha! Ato an-trano quoi! Firy ny namanao tonga teo fa tsy nisy nanao ohatran'io? Allez oust! Balita, tonga dia avoay ny vavahady io! Papa! Tsy hoa! Lasa! Ary eto aty ny téléphone sao dia ni-enregistrer ny resaka teo. Tsia tompoko, tsy manao an'izany kosa izy ry papa a! Omeo azy iny tsy ho zokiny haka azy rehefa sainao mandeha any izy. Lavitra be anie io no mipetraka e! Ndry koa efa lazaina foana amin'io vavan-dry io. Adinondry sahady angaha hoe pourquoi je t'ai pas invité à mon anniversaire la dernière fois? Tsia oa! Iny frais dia mandehana taxi mody. Dia tandremo fa ataovy ohatran'ny tsy naheno n'inon'inona ianao teo. Mazava! Papa koa e! Iza koa nefa no tsy mahalala fa efa mpanao orana artificiel nareo e! Amiko tena zavatra tsy misy dikany fa ianao no. Ianao zaza hendry dia izay ihany no henoinao satria tsy nampianarina hihaino resaka ianao. Mazava. Fa ity namanao ity kosa na hiheno, ny hihaino no marimarina kokoa. Zavatra tsy tokony ho henony. Noho izany, lasa. F'inona koa ary no nahatonga anà nitsolatsolana nilaza zavatra tsy tokony lazaina teo? Za mpiteny an'i Neny amin'ny fahasahiany indray ity ny fo. Fa tena maha. Fiovan'ny rivotra koa aloha izany andro izany a! Tena mahery be mihitsy. Dia tsy mba mahatonga saina azy ary ve hoe mitady hiseho sahady ny zavatra nolazaiko teo e? Humm! Aleo hijery taxi haingana dia hody ka! Misaotra an'Andriamanitra aloha mba tsy tapaka indray ny jiro dia mba nirehatra daholo ny poteau manazava ny lalana. Fa raha izao angamba no tapaka dia ny fatiko indray sisa no raisina aty. Za sy ny nyctophobia-ko. Mbola ety amin'ny tanàna misy an'Andriamatoa manam-pahefana koa moko. Ah! Tena aleo ety akaikikaiky ety ihany miandry taxi ka. Sady tena mandrivotra trop izany andro izany. Téléphone ity lasa an'i Monsieur Gaspard. Tsy afaka miteny any an-trano akory hoe hody. Mbola aiza ity any Ambohidrapeto? Dia inona marina moa re izany no lazaiko raha manontany Sitraka sy Neny hoe maninona no miverina e? Sady Sitraka efa tsy nazoto nandehanako iny? Hum, maty aho androany. Ao anaky ry Neny a! Andao hiaraka amiko dia omeko rano roa bidon ny Za tonga dia amin'le bidon jaune fa tsy amin'le manga an! Aza mikitikitika ry anona a! Sao heverinao fa mpivaro-tena ary aho? Lasa mandeha any fa hetsoko vonjeo eo a! Bon sens e! Efa tsy vola tsony zao ny mahory ry neny fa ny jiro sy rano a! Mahatsiravina! Oay, iny misy taxi. Aleo sakanana dia aleo hiala eto ka! Taxi! Taxi! Ohatrinona ny eo Ambohidrapeto? Aiza kosa e, lafo loatra kosa izany ka! Ataovy 50 000 ariary ary. 55 ary e! Tena hanao azy ity orana ity raha latsaka eo a! Rivotra koa izany ka rivotra. Soa ihany aloha ilay zanako fa any amin'ny trano tsy misy délestage e! Sitraka ô! Oh! Efa nasiana sao ve hitatazana orana ao an-tokotany e! Orana io raha latsaka eo a! Efa nasiako ka! Tena oram-be mihitsy io raha latsaka eo a! Eny oa! Jereo anie ry rahona be ry e! Kay sady misy tselatra raha kotroka mahery anie izy izany e! Mialà ry neny ianao eo am-baravarankely eo ka! Aleo hiala eto marina aho ka! Sady manomboka latsaka izy izany. Ô chauffeur a! Fa arianao aiza sady amin'ity orana avy be ity ve? Tsy eto kosa anefa anarahana e! Tsy misasaka akory ny lalana an! Ay! Eny ary e! Raha izay kosa angaha dia tsy mifaka. Efa difotry ny rano tokoa moa ny arabe. Tsy hay marina raha lasa any anaty lavaka any vao tena ho loza amina tampoka. Ny lalana koa ity efa feno lavaka tsy hay hoe ahoana. Aleo ary aho hijanona eo amin'ny devant an'io hôtel io e! Na ataovy eto fotsiny fa tsy maninona. Ity volanao. 20 alina iny a! 20 alina ihany izany fa ny lalana aza ve tsy misasaka akory. Misaotra ô! Tonga dia ato aloha natory androany alina. Amin'izay koa tsy fantatr'i Sitraka sy Neny hoe tsy nijanona tany amin'i Carmen. Rahampitso aho vao hody ka. Hay! Ha! Taitra be aho. Hum! Aleo aloha hidina haingana dia hanantona réception. Izany no tena hoe lena tanteraka. Nefa dia dia tongotra kely tsy ampy 20 mètres akory no nataoko teo. Salama tompoko ô! Saika haka chambre pour une personne azafady, une nuitée ihany ka. Misaotra tompoko. Humm. Soa fa tsara vintana fa manana chambre. Any amin'ny troisième étage izany no mandeha. Aleo tonga dia handray ascenseur fa tena reraka zany ka. Hanao douche mafana be aloha dia mampiditra peignoir any hotel dia avy eo matory. Mba ela koa izany ascenseur izany vao tafidina a! Ary mba amin'ny firy marina ary izao? Ka efa amin'ny 10 alina latsaka fefany. Tena efa alina ka. Hay, izay kosa fa mba tonga ny ascenseur. Tonga dia hiditra aloha fa tena sady reraka aho mangatsiaka be. Valim-pitia ah! Andriamanitra ô! Maty ny zanako! Valim-pitia! Valim-pitia ah! Valim-pitia! Ohatra e! Tsy feo an'i Neny ve izany miantsoantso be izany? Andraso hankanesana ao an'efitranony aho. Ary tena tapaka indray ilay fatin-jiro ity. Pff! Tena mahakaleo. Tsy misy fiainana intsony mihitsy. Hay! Tena voadonan'ny reram-pandriana ny kitrokeliko. Ah! Maty aho. Marary aho. Aiza ary ilay labozia teo? Valim-pitia. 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 Neny a! Neny! Mifohaza fa manofy ratsy ianao. Neny! Neny! An! An! Oay! Ay! Tena nanofy ratsy be aho. Aiza valim-pitia? Ary tapaka indray angaha ny jiro? Ehe, tapaka sady raha mbola orana koa ao ivelany ao izany a! Dia ohatran'ny miampy havandra be mihitsy. Izany e! Aza manahy neny fa i valim-pitia anie à l'abri tsara e! Izy aza no tena sambatra indrindra fa any amin'ny trano tsy misy delestazy ko! Hay marina moa lasa natory any amin'ilay zanaka manam-pahefana izy ko! Ah! Izay vao azoko ny aiko. Oay! Ary toa misy horohorontany be? Eny tokoa a! Fa loza inona ary ity? Sanatria farandro ve sa? Inona izany midoboka be izany Sitraka a! Tena fambara loza ity fa sady mitomany valala ange ny alika e! Ohatran'ny any ivelany any izany a! Eny hoa! Afangaro amin'ny horohorontany koa ilay izy. Andraso tsy rehiko eto am-baravarankely e! Aa, mitandrema ihany ianao sa injeran'ny entana eo a! Mafy be anie izany ry Sitraka e! Sady mahery be koa ny kotroka sy ny varatra. Loza ry Neny a! Fa misy inona? Aza manaitra koa ianao e! Tena nianjera ny tranon-dRabenja. Izany ve? Sao dia tokony hiantso mpamonjy voina fa sanatria nianjera ny trano ao izy mianakavy? Andrekako! Aa, omeo anah aloha ny telephone Neny antsoiko azy fa ny anah aloha baty tanteraka. Ka ny ahy koa angaha misy charge intsony e! Ny jiro zara raha nisy adiny iray no nandeha dia nanararaotra ny passe-ko aho dia adinoko ny ni-charge azy. Ka na hivoaka any aza angaha izao azo atao akory? Dia miandry ny orana hitsahatra indray aloha izany ko! Tena henjana ity! Tena raharaha ity anaka! Tsy izay kosa fa nitsahatra ilay horohorontany be teo. Aleo hiverina hatory aloha e! Efa tsy misy azo atao ihany na dia te hamonjy ny mpiara-belona aza. Amin'ny folo sasany alina kay izao. Ah! Mbola ho ela vao haraina izany andro. Bonne nuit Neny. Bonne nuit dia aza adinoina ny mivavaka e! Tena ohatran'ny ho ratsy mantsy ity. Jiramaty. Nosoratan'i Andony Maraina. Arliva. Nirina. Ilaina Zoto. Tsiaro. Ny Volatiana Rajoelisoa. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.